hisokatra ho azony olona hifamezivezena ny eny Analakely sy ny manodidina Rahampitso omena alalana hanao tatitra eny amin'ny magro Tanjombato ireo solombavambahoaka TIM saingy ao anatin'ny fanaran-dalàna hoy ny prefet n'Antananarivo. Manodidina ny 1 tapitrisa ariary hatramin'ny 5 tapitrisa ariary ny vidin'ny fitaovana ampiasaina ho an'ny olona manana olana ara-pandrenesana. Ampisongadina ny asa tanana malagasy sy ampidirana azy amin'ny sehatry ny matianina ny fampiasana ny tranokala. Santiono vaovao ny televiziona malagasy ireo arahanao izao arivo izao. Zoma fa 5 volana martsa 2024 magnana korialy etsika jiaby tonga soa tao anatin'ny fampahalam-baovao ny televiziona malagasy amin'ity matonany ity mikaiky etsika jiaby anaraka izany hatramin'ny farany ny vaovao ny toetry ny andro no anomboantsika izany vaovao izany manomboka mihena ny herin'ilay andro ratsy any amin'ny faritry Melaky na izany aza dia mitondra orambe ao mainty rano sy Antsalova ary mitatra amin'ny faritry Bongolava sy Sofia izany andro ratsy izany. Ambintsoa Andriamasarivelo no hitatitra ny andinindininy izay. Tamin'ny distriktan'ny Morafenibeny nivony andro ratsy tamin'ny 3 ora tolakandro teo. Mafy ny fikisahany tato anatin'ny 9 ora farany ka mikisaka 120 kilometatra isan'ora. Tombanana ho 50 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay arahina tafiotra 80 kilometatra isan'ora manakaiky ny folobeny. Mitohy ny orambe any amin'ny distriktan'ny Maintirano sy Antsalova amin'ny faritra Boeny ihany koa ka mihitatra amin'ny faritra Bongolava sy Sofia izany. Foana arak'izany ny filazana loza ho an'ny distriktan'ny Besalampy raha ao anatin'ny loko manga kosa i Maintirano sy Antsalova noho ny orambe mikija. Entanina tsy andrika ny eo anelanelan'ny Morondava sy Analalava satria mikorontana ny toetry ny andro. Izay ny amin'ny vaovao iny fa amin'izao ankatoky ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izao dia nanatanteraka fotoam-pivavahana teny amin'ny chapelle militaire Betongolo ireo vadina tompona andraikitra ambony eto amin'ny firenena sy ireo vehivavy mitana andraikitra ambony ihany koa nosinganina manokana ireo vehivavy mpitandro ny filaminana sy ireo vadiny mpitandro ny filaminana tonga nanotrona izany teny an-toerana moa ny vadiny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina. Baby Stéphane sy Rija Rakotson. Mpanolotsaina mahatoky indrindra amin'ny fotoan-tsarotra lalovan'ny vadiny eo amin'ny sehatry ny asa ireo vehivavy vadina olo-mpanjakana amin'ny tany andraikitra ambony eto amin'ny firenena miatomboka amin'ny vadiny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina izay tsy izoviana amintsika amin'ireo asa sosialy sahaniny toy ny fiarovana ireo sokajin'olona marefo. Mahery fosy manam-piniavana toa azy ihany koa ireo vehivavy mitana andraikitra ambony toy ny minisitra, ny solombavambahoaka ary ireo tale samihafa ary indrindra ihany koa ny vadina minisitra. Anisan'ireo miavaka amin'izany ny vadin'ireo tompon'andraikitra ambony eo amin'ny fitandrona ny filaminana izay miantoka aina andro manalina. Ireo ohatra ny vadiny mpitandro filaminana rehetrarehetra tsy maintsy mitaitaina vady andefimandry no mandeha eny an-kianja eny tsy fantatra izay anjo mitaitaina foana. Efa asa natao io hadidy ngezabe raisina eto amin'ny firenena dia tsy maintsy hatrehana. Aokantsika vehivavy hijoro hatrany amin'ny asa aman'andraikitra fa manana maizy atsika sika na eo amin'ny sehatra inona na eo amin'ny sehatra inona mahavita asitsika ary azo atao hoe vehivavy maherytsika. Notanterahana teto amin'ny chapelle militaire eto Betongolo ny fotoam-pivavahana ho fitrotroana-bavaka ny vehivavy malagasy tsy ankanavaka indrindra ireo mitana andraikitra eo amin'ny fitantanana ny firenena. Nosinganina manokana ireo vehivavy mpitandro ny filaminana izay manao ny hain-tsoa-zavatra amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Eo amin'ny vaovao politika kosa indray mahazo alalana hanao tatitra etsy amin'ny magro Tanjombato araka ny fangatana ireo solombavambahoaka TIM ireo mpanohatra hoy ny fanambarany prefet n'Antananarivo saingy tsy maintsy manaja ny lalàna sy ny filaminana araka ity agnibaovaony Aina Rabetany sy Jacques Rakotomanga ity. Mahazo alalana hapiasa ny magro etsy Tanjombato ireo solombavambahoaka TIM hanaovan'izy ireo tatitra amin'ny vahoaka Rahampitso Sabotsy hoy ny prefet saingy tsy maintsy ao anatin'ny fanajanany lalàna sy ny fepetra amin'ny filaminana izany. Koa satria nanaraka ny fepetra rehetra tadiavin'ny takin'ny lalàna zany le fangatahana zany hoe tao anatin'ny 7 ora
sy ny autorisation d'occuper tamin'ny tompon'ny toerana zany dia ny groupe tico amin'ny anaran'ny démocratie zany. Izay ataontsika hoe démocratie dia midika ihany koa hoe fiainona ny vitsy anisa amin'ny alalan'ny atao hoe fanajana ny tany tandalana ny état de droit sy amin'ny alalan'ny hoe fanajana ny liberté d'opinion d'expression zany dia nanapa-kevitra fa omena an'zareo zany ny alalana ampiasa ny magro ho an'ny rapitso. Nefa dia eto zay dia mampitandrina ihany satria raha tamin'ny fahaeniny volana février dia nomena lalana izy ireo hanao excursion nefa dia incitation à la haine, fanonganam-panjakana, fanaratsiana olona no zava-nisy teny. Ka ny amin'ny rapitso zany dia tatitra no atao dia tatitra arak'izay tatitra zay le izy fa tsy tokony hisy mihitsy zany ny incitation à la haine sy ny fanonganam-panjakana sy ny fanaratsiana isan-karazany. Izay zany no fepetrany raisina. Nisy moa ny filazana tany amin'ny any amanjery hoe nomen'ny tompony ny zareo zany ny teriasoma mandrakizay. Ny antso an'ny tompony izy io dia nilaza hoe alefaso email kely zany autorisation zany dia nilaza izy fa tsisy an'izany dikan'izay zany soa mandrakizay tsisy autorisation d'occuper, tsisy autorisation à manifester dia tsy hany zany no misy ny tatitra ho ataon'zareo rapitso fa eny amin'ny magro. Ho fisorohana ny fanararotana sy ampizotra tsara ny andavanandro ny mponina isy hatrany ny fitandrona ny filaminana hoy ny Moregana Lamanga. Ho fisorohana zay mety fanararotana na fikorontana mety hitranga satria raha tsika mahafantatra ihany ho ny kabary ombenimbeny ataon'ireo mpitarika hetsika ireo fa be dia be ny fanentanana any ambadika any ary ny tsy le antsofina ihany koa maro ihany koa dia tsy maintsy mandray fepetra foana zay fanakana mandeha makeny aloha tsy hisy mba ho fisorohana ny mety fiara-pefy zany dia tsy maintsy misy dispositif apetraka ny ato anatin'ny Morega eny akaikeny dia eny amin'ny centre ville koa mazava ho azy satria tsika raha nahita ohatra tany amin'ny Fatrotoliara tany amin'ny université nisy fitakina nefa any amin'ny ville misy manararoatra dia any amin'ny centre ville koa zany mazava ho azy fa tsy maintsy misy dispositif apetraky ny Moregana Lamanga. Hitohitoy isan'andro ny fifamoivoizana tsisy ny fanapahana ny lalana amin'ny fivezivezena eto afovoan-tanàna n'Antananarivo ny préfet. Ho raisina hatrany anefa hoy izy ny fepetra rehetra ifehezana ny fandriampahalemana. Araka izany dia tsy ho hisy ny fandraisana fepetra manokana ho an'ny Analakely sy ny manodidina raha ny voalazany sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie am-pirenena handray fepetra kosa ny mpitandro filaminana raha toa ka misy ny fioara-pefy amin'izany lazaina fa tatitra hatao amin'ny vahoaka izany. Olivier Andriambololo miaja sy Stéphane Alphonse. Misokatra azony rehetra ifamezivezena ny etsy Analakely sy ny manodidina azy ho amin'ny andro ny asabotsy 9 martsa izao. Afaka manohy ny asa fanao ny andavanandro ny tsirairay, tsy misy arak'izany ny fandraisana fepetra manokana. Taraina ngery olona le eo Analakely reo hoe tsy afaka mivarotra izay voakorotana ny fiainanay dia zay manazava aminazy tsy avo aminay io. Raha pitso zao dia ho tsapaitsika eo ndray avela andeha ny tomobile avela hiasa ny olona fa ny mpitandro filaminana dia akaiky eo. Ka raha vao misy mihetsika kely dia miala tsiny sady rehefa tsy avo aminay ny avian'izay fa avo amin'ny zareo ndray ny avian'izay ary andray andraiky zao engany mba tsy ny akoho madinika ntsony no azo fa ny gros poisson amin'izay no azo rehefa misy zavatra tsy mety iseho raha pitso. Manamafy ny fanentanana ny rehetra mba tsy ho voasarika amin'ny asa fanakorontanana ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie am-pirenena ary vonona ny andraindraikitra avy hatrany izy ireo raha misy ny fioara-pefy. Fa ny amin'ny mba fanentanana ataoko fotsiny satria vonahazo vaovao zao zay dia milaza fa hoe misy olona efa zaraina vola 10,000 ariary any ambadika any dia za mba manentana ihany zany oka tsy ho ataon'olona fitaovana fa aleo mba mijery ny tombontsoa ny tena aloha dia mijery ny tombontsoa am-pirenena
fa ianao a raha mandika lalàna ianao a ka lasany nizanizy atao hoe miangavitra ezozaoto zay avoa io a dia ny fanjakana mahefany eto a dia hany ianao zay. Fa eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'izay asa fitandrona ny fahalemana izay mitohy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny zandarmarim-pirenena malagasy sy ny zandarmeria frantsay tonga nanolotra fitaovana isan-karazany ho an'ny zandary teny amin'ny Toby Ratsimandrava teo ny maraina teo ireo solitena avy amin'ny zandarmeria frantsay notary ny mahasoivo miasa eto Madagasikara fitaovana toy ny solosaina fanamina gilet antibal sy ireo maro samihafa ilaina eo amin'ny ady amin'ny Sanjiola tetsy ankilany nankasitraka azy ireo ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmarim-pirenena no sady nanamafy fa mariky ny fitohizan'ny fiara-miasa eo amin'ny rotota ny hetsika toy izao no sady mitory fahatokisana ihany koa mbola maro ny fanampiana ho tonga eto amintsika any amin'ny zandarmaria frantsay izay efa atsy amin'ny nosy la réunion amin'izao fotoana izao ho an'ny zandarmaria malagasy izany fitaovana izany. Fa eo amin'izay fifandraisana amin'ny any ivelany izay ihany roa sosona no solitena vahiny niona tamin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena teny Tsimbazaza ny solitena ny PNUD eto Madagasikara sy ny konsiliny Israely ny momba ny tatsorika amin'ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny moa no vontoatiny izay fihaonana izay Ainarabetany sy Jakira Kotomanga. Nivoatra tamin'ity fihaonan'ny solitenan'ny sampandrarahan'ny firenena mikambana misahana ny fampandrosoana Natasa Valindrija sy ny filohan'ny antenimieram-pirenena Christine Narazanamaso ity ny fahavononan'ny PNUD hanamafy ny fanohanany ny drafitra stratégique amin'ny fametrahana ny antenimieram-pirenena matanjaka izay efa ifitorany ity androm-panjakana ity. Drafitra izay mifandraika amin'ny politika panjakana mifantoka amin'ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny. Ary io tsy mivona ny amin'ny émergence ko planina n'Andriamatoa zavatra maika moa zany azo ny anampiana avy hatrany dia ny dématérialisation. Ny administration izy dia hanampy izy zany amin'ny fanampiana amin'ireny hoe visioconférence hiasa amin'izay dématérialisation zay sy fahita lavitra zay dia hanampy ry zareo manampy ireo mpiara-miombonambo tokoa maro fa tsy ny PNUD irery ao ny amin'ny resaka fampandrosoana maharitra développement durable ao ny amin'ny resaka fandripahalemana sécurité mandritra zany. Isany niona tamin'ity filohan'ity androm-panjakana ity ihany koa ny konsiliny Israely Nehemi Benjamin votoatin-dresaka ny mikasika ny fanatsarana ny diplomasia iraisam-pirenena ny fampiroboroboana ny fambolena ary ny rano fisotro madio. Tsy folo isan-jaton'ny rano ampiasaina any Israely hoy ity konsily ity dia voadio sy voahodina avokoa afaka hanampy amin'ny Madagasikara amin'ny lafin'io Israely hoy izy amin'ny fizarana traikefa na fandefasana expert na manampahaizana manokana eto. Fantatra izao fa folo eo no fitaovam-panodinana sy fanadiovana rano efa napetraka eto amintsika. Ny ray no efa andalam-pihodinana eny Anosizato. Fa eo amin'ny pejiny kolontsaina no tanterana androany teny Ivato ny hetsika serasera ny artista izay nokarakaray ny ministerany kolontsaina sy serasera hampifondronana sy ifanakalozan-kevitra eo amin'ny mpanakanto amin'ny sehatra maro samihafa nampafantarina nandritra izany ireo asa vita sy ireo avina ny ministera eo amin'izay sehatry ny kolontsaina izay ny tea mahavavy sy faniry Randriamanana. Arahantsika eo izay vaovao izay rehefa aveo rehefa vonona fa ivadika eo amin'ny pejiny fahasalamana isika vitsy amin'ny malagasy manana olana ara-piainona no mahavidy ireny fitaovana manampy amin'ny fandrenesana ireny mbola tsy mamokatra azy ireny mantsy isika eto Madagasikara. Ireny Ravoloarmanga sy Toutson François. Roa faingo fito isanjaton'ny malagasy no manana olana na fahasembanana amin'ny fiainona.
latsaky ny 500 amin'izy ireo ihany nefa no manana fahefa mividy sy afaka mampiasa appareil auditif izay manodidina ny 2 tapitrisa ariary hatramin'ny 5 tapitrisa ariary ny vidiny appareil iray. Tsy maintsy mandalo fizahana ORL ny olona iray vao afaka mampiasa ny appareil auditif. Mety ho vitan'ny fanadiovana na fandidiana ihany nefa ny areti-tsofina fa tsy voatery afara amin'ny fampiasana io appareil io. Antonona manokana amin'ny alalan'ny tolotra ara-pahasalamana mba natanterantsika ilay velorano ny Andriamatofiloha ny amin'izany hoe fahasalamana manakaiky ny vahoaka ary tsisy anavahana na iza izany. Fitsiriana, fijerena iza daholo manana an'izany aretina ao amin'ny sofina izany ka mampatonga azy tsy are. Ary rehefa hita ny fitsiriana dia omena ny fitsaboana mifanaraka amin'izany. Rehefa miarina ny sofina izay tsy nandretsony dia mazava ho azy fa afaka miserasera isika. Tsy ho fitahan'ny olona intsony tsika fa afaka miainy tsara, afaka mandre tsara. Azo soroana tsara ihany koa ny areti-tsofina. Ny sofina dia saropady. Ny olona zany amin'ny ankapobeny dia hoe mila madio ako, tokony ho dioviko ty sofiko ty. Ny fadiny sofina indrindra dia ny misikosikotra sofina, indrindra reny le ataontsika hoe coton-tige reny misy koa misikosikotra mipaingotra amin'ny lakile sy ny sisa, reny tena fady, tena tsy tokony ho atao amin'ny sofina zay voalohany indrindra. Ny sofina dia mariana fa afaka manadio ny tenany rehefa tsy kitikitiantsika ny any anatiny any dia afaka izy ihany no mamoaka ny loto avy any anatiny any. Ny zavatra azontsika atao dia rehefa mandrina amin'ny sasalona manadio ny vatana zay azony ratsan-tanana ihany no diovina eo amin'io sofina io. Ny tsy azo tsy anjarantsika misikotra azy fa izy ihany no mamoaka azy. No marina teto amin'ny commune Nosy Fody, distrikany Moramanga, ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fandrenesana narahina fizaham-pahasalamana maimaim-poana momba ny sofina, ny maso sy ny ativava. Eo amin'izay vaovao ara-pahasalamana izay ihany nanamafy ny fahasalamana manantona vahoaka sy ny fitsaboana tsara kalitao amin'ny alalan'ny fampitaovana ireo tobim-pahasalamana any amin'ny faritra Alaotra Mangoro ny fanjakana tamin'ity androany ity. Renina Ravoloarmanga sy Totson François Drany. Tsy maintsy misitraka tolotra ara-pahasalamana sahaza sy tsara kalitao ny vahoaka malagasy ary tsy maintsy manaja ny mahaolona ny fandraisana tanana ireo marary isaky ny toeram-pitsaboana. Tsy ekena ihany koa ny kolikoly amin'ny sehatry ny fahasalamana, anisan'ny notsindrina manokana ireo mpandidy, ny mpampatory, ny rasazy, ny mpitsabo-panampy mba hisitrahany vahoaka fitsaboana araka ny tokony ho izy. Ankoatran'izay moa zany dia misy ny azo lazaina hoe fiara-miasa koa zany ataon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'ny ministera hafa zany tahaka ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo. Ary izay natao hoe fiara-mientana ao anatin'ny gouvernementa, zany natao hoe fanjakana mihainy vahoaka, zany natao hoe fanjakana tiany vahoaka, zany natao hoe fanjakana zay mampanantona ny tolotra rehetra aty amin'ny vahoaka ka dia fantatra sy ary hita fa efa ela ny fitondram-panjakana sesisesy teo tsy nahavita an'izany rehetra zany ka ankehitriny dia vita an'izao fitondram-panjakana izao ary tiako ny mitondra fisaoran'ny vahoaka ny amin'izany ataoko hoe asa goavana sady asa fanarenana sady asa fanorenana zay ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny. Ezaky ny fanjakana manoloana ireo fepetra takina amin'ny piasan'ny fahasalamana ireo, ny fampitaovana ireo tobim-pahasalamana rehetra toy ny natao teto Moramanga, fanolorana fiara iray ho an'ny fitaleava-paritry ny fahasalamam-bahoaka Alaotra Mangoro sy moto 470 ho an'ny CSB rehetra ato amin'ny faritra. Nahazo groupe électrogène lehibe sy panneau solaire ihany koa ny hôpital ny Moramanga. Ankoatr'ireny fanolorana fitaovana ireny dia mbola hitokana fotodrafitrasa sy fampitaovana ao Ambatondrazaka koa ny ministra ho an'ny rampitso fa nandritra ireny
fandalovany tany Moramanga sy tany Antsirabe omaly dia hentitra ny ministry ny fahasalamam-bahoaka nanantitrantitra ny amin'ny fanajana ny fanaovana kasibosy ho an'ny rehetra hiarovana amin'ny coronavirus mba hisorohana ny fiverenana amin'ny fihiboana mbola mila mitandrina trano ny rehetra amin'ny coronavirus araky ny toromarika avy amin'ny fanjakana Foibe. Fa eo amin'ny vaovao sosialy kosa indray eo amin'ny fiahina ara-tsosialy raha ny marimarina kokoa ho an'ny mponina dia miezaka hatrany ny ministera ny mponina amin'ny fametrahana fiara-miasa amin'ny mpiara-mombonantoka isan'izany moa ny fondation BOA izay mitondra tantsoroka ho an'ny hetsika Kalitsinjo. Jakaseritrara Andrena Risosy Andry Ratsanarvao. Mitony Kalitsinjo ho an'ny mponina sahirana ezaka entin'ny fitondram-panjakana ho fanampiana ara-tsakafo ho an'ireo izay mila izany. Manohana io fiahina ara-tsosialy io ny mpiara-miombonantoka amin'ny ministera mponina isan'izany ny fondation BOA. Ny site rehetrarehetra samy hisitraka fanampiana avy amin'ny BOA. 4 isan'andro moa izany misitraka ny Kalitsinjo. Miezaka ihany koa ny fitondram-panjakana hametraka ny any amin'ny faritra ohatra ny any Tamatavy, ny any Fianarantsoa, ny Toliara ihany koa satria fiahina ho an'ireo marefo sy ho an'ireo sahirana zany tena tanjona amin'ity fanaovana ity Kalitsinjo. Ny Kalitsinjo manerana amin'ny boribory tanenina Antananarivo renivohitra dia azo ny fanohanana avy amin'ny fondation BOA noho ny fiarah-miasa amin'ny ministera mponina nanombohana ny hetsika ny teto amin'ny boribory tany fahatelo. Tapany faharoa ny fampalalambavao ny pejy ny fizahantany no anokafantsika izany. Tsy misy afa-tsy ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny ihany no vahaolana tsy ahafaty-tanteraka io sehatra io naomby ny andiany voalohany tamin'ny tsena be ny fizahantany tamin'ny taona 2024 isokatra amin'ny herinandro ambony io indray ny andiany faharoa hetsika hanampiana ireo mpandraharaha ara-pizahantany izay karakarany ministera tompon'andraikitra sy ny ONT miorariniana sy Jackie Rakotomanga. Hatramin'ny volana Desambra lasa teo, taorian'ny andiany voalohany tamin'ilay hetsika tsena be ny fizahantany, dia nahatratratra amin'ny 520 isanjato ny tahany fafenoan'ny hotely, fiaramanidina sy ireo fiaramanokana mitatitra mpizahantany manerana ny nosy, raha ny ainga tamin'ny tsy nisy izany isan'ny mpizahantany izany taoriany fihiboana. Ohatra hoe Sainte Marie zao en moyenne raha ohatra tsika mandray anazy hoe 0% ny sehatra ny fizahantany na isan'ny activité ozy izy tsika 0 activité 0 client tao aorianan'io tsena be ny fizahantany tamin'ny volana novembre io dia 25% ny taux de reprise d'activité en Sainte Marie sy ny taux d'occupation moyen en Sainte Marie. Antony nanatsarana kokoa ny andiany faharoa ahazona vokatra bebe kokoa, 240 no isan'ny mpandray anjara, 240 karazany ihany koa no tolotra omena. Nisy vokatra vaovao zany namboarina niaraka tamin'ny mpandraharaha, ohatra hoe ny tourisme de bien-être, vokatra ara-pizahantany miaraka amin'ny VTT. Ankoatr'izay misy koa ny vokatra foronina ho an'ireo karazan'olona azo ataontsika hoe senior. Ny anaran'io vokatra io dia hoe vakansy valibabena. Ny 240 ary 12 marsa izao no tanterahana eny amin'ny zaridaina Antaninarenina ny andiany faharoa amin'ny tsena be ny fizahantany. Manodidina ny 500 isanjato ny fihenam-bidy amin'ireo tolotra ho aroson'ireo mpandraharaha ara-pizahantany. Araka ny fanarahantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tafatsangana ny tranokala ahitana ny tsara ho fantatra jiaby momba ny asa tanana sy ny tontolo ny asa tanana amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Harenatsika.com no anarany tranokala ary nampahafantarina ny maraina teo teny amin'ny foibe ny asa tanana malagasy Senam 67 hectares. Maritrara Marikoto sy Mamy Ravoafsan. Harenatsika.com tranokala ahitana ireo vokatra asa tanana malagasy, mirakitra ihany koa ny torolalana sy ny tsara ho fantatra mahakasika ny tontolo ny asa tanana amin'ny ankapobeny eto Madagasikara, toy ny akora fototra izay ilaina sy ny momba ireo mpanao asa tanana.
sehatra natao ampiroboroboana ny asa tanana malagasy. Vokatry ny fanohanana ny firenena mikambana amin'ny alalan'ny ONUD, ireo mpanao asa tanana mivondrona ao anatin'ny fikambanana ny arenantsika no nahafahana nanokatra ny tranokala. Ireo mpanao asa tanana izay namokatra ny marika antsoina hoe tsara, izay niainga tamin'ny zava-bitan'ny fikambanam-behivavy avy any ambanivohitra Farafangana. Fanohizana ny tetika asa izay mba ho matianina bebe kokoa, tafiditra ao anatin'izay fanohanana ny sehatry ny asa tanana izay amin'izao fotoana izao ny famokarana ny antsoina hoe livret de métier any artisanat, efa eo ampamaranana azy izy io. Mpanao asa tanana efatretsy no mivelona tanteraka amin'ny asa tanana. Amanetsiny ihany koa ireo izay manao izany no fidiram-bola fanampiny. Ezaky ny fanjakana ny mampiditra azy ireo amin'ny sehatry ny matianina ary indrindra ny fiarovana ny mariky ny asa tanana malagasy. Ezaka antsika zany ametraka hoe karazana hoe marika anankiray, le marika tsara moa zany efa tafapetsaka izy io, fa hoe izany voizina kokoa mafana manana identité manokana hoe quand on parle de marika tsara dia tonga dia hoe Madagasikara zany fantatsika. Izay image zay no ezahantsika ho apetraka par de campagne médiatique, formalisation no sy professionnalisation no ezana ho atao. Dia ny olona rehetra zany mpanao asa tanana na ny mpivarotra korafotsy na mpitatitra izay ao anatin'io tambazotra digital io dia izana zany ho valorisena le resaka chaîne de valeur. Efa azo ny rehetra tsidihana ny tranokala arenatsika.com. Ny vaovaon'ny kolotsaina Iondre Rakotondranaivo ny boky sy ny asa soratra vitany izay no ho hita mandritra ity volana martsa ity eny amin'ny efitrano Dox tranomboky Pirenena. Tafiditra amin'ilay hetsika iray volany mpanoratra malagasy tontosainy ministerany serasera sy ny kolotsaina izy ity. Nisy ny famelabelaran-kevitra naombana tamin'ny loha hevitra hoe ny teny malagasy ho an'ny malagasy. Vola Rafarasosy Stéphane Alphonse. Poeta, mpanoratra, mpampianatra ny sady mpanabe Iondre Rakotondranaivo manavanana azy ny literatiora didaktika, fanabeazana fitondratena, mifono anatra sy manolo lalana amin'ny fiainana, loharano ny poiran'ny boky mpampianarana maro teto Madagasikara izy, sanganasa tena nahafantarana ny Iondre Rakotondranaivo, ny kajy fototra, nivoaka tamin'ny 790 ary ny parler rapidement malagasy izay nampanakoako ny laza ny eran'ny Madagasikara hatrany ivelany. Santionan'ireo fa maherin'ny 20 ny boky nosoratany Iondre Rakotondranaivo nanomboka tamin'ny taona 3 boky amin'ny teny malagasy amin'ny teny frantsay. Dia nisy fankasitrahana na le fandreny mpampianatra reny sy ny ray aman-dreny indrindrandrindra mpianatra. Isy aza mpianatra anankiray anazy hoe famakina bokinao izy sy na tonga ho mpampianatra koa. Falibe anandre azany rehetrarehetra zany satria nasoan'le firenena izy. Ho fanomezam-boninahitra ny zava-bitany dia natokany ministera serasera sy ny kolotsaina ampahafantarana ny Iondre Rakotondranaivo ireo boky sy asa soratra navoakany ity volana martsa ity. Nanamarika izany ny famelabelaran-kevitra na raha anaty hevitra naompana tamin'ny loha hevitra hoe ny teny malagasy ho an'ny malagasy. Ao anatin'izany atao sotoavina izany fa tsy teny maivamaivana fotsiny akory izany teny izany fa harena ny teny malagasy. Tsy nanana fotoana azoako naneo an'izany asa zany hatramin'izay kanefa noho ny antso ny tranomboky Pirenena dia valbe afo za hoe tonga ny fotoana tokony anehoana zany ary tsy no any Antananarivo ihany fa eran'ny Madagasikara eny any akoatra koa azy satria misy mampiasa boky koa na any Frantsa azy ka ilay soratra zany fa korina ao anatin'ny rako dia mbola mahatonga ahy manoratra tamin'izao. Aherano ho anarana hoentiny amin'ny mampanoratra azy 4 taona izao Iondre Rakotondranaivo mpikambana ao amin'ny avatsa UPM anisany marim-pakasitrahana efa azony ny Plume d'Or tamin'ny taona 5 ny Commandeur de l'Ordre des Arts, des Lettres et de la Culture ary ny Asin'ny Kanto tamin'ny taona 7 Fananatrika ny fanokafana ny fankalazana fahatsiarovana ny frère Romain tany Toliara ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena raha ny fantatra dia namela mamy teo amin'ny fampiroboroboana ny ara-panatanjahantena ho an'ny tanora ity ray aman-dreny ampanahy ity televiziona malagasy Toliara.
mizotra ny lalako ampian'andriamanitra ho any an-danitra any fonenany velona salamy 4:1 io no loha hevitra nentina nanokafana ny fankalazana ny andro fahatsiarovana ny frère Romain izay nanabe sy nitaiza tanora tao amin'ny collège Sacré-Cœur Tsianaloka. Finoana narahiny asa ny azy namela mamy teto amin'ny sekoly ny tenany na tamin'ny fananganana ny fotodrafitrasa zany na tamin'ny fanomezana ainga avao ny fampianarana ary indrindra tsy adino koa ny fampiroboroboana ny ara-panatanjahantena ka nahatonga ny ASCO ho tompon-daka ny Madagasikara impito mifanesy. Ny safidianay nanao an'io tsangam-bato sarin'ny frère Romain io dia io ny fahatsiarovana eritreretinay raikitra ho an'ny tantara satria anisan'ny olona nitondra soa ho anay teto Tuiliara frère Romain izy nanabe anay tsy toy izao izahay raha tsy teo izy. Tsy ho adinina izay ancien joueur ny ASCO Tuiliara izay nivitany eto amin'ny tanàna Tuiliara. Tsy ho maty ampony anciens élèves tsirairay, ampony ASCO tsirairay, ampony mpanabe tsirairay ny zava-bitany zandrangaha zay teto. Hetsika maro samihafa no nentin'ireo mainto molaly nanamarika izany teto Toliara toy ny fananganana tsangam-bato sy fametrahana ny anarany marika ny fahatsiarovana ny frère Romain lalana galana ka hatraty amin'ny Sacré-Cœur. Mifandray amin'izay ara-pinoana izay nahazo vary avy tamin'ny fiangonana FJKM ny voafonja Arivo Mahery ao Antanimora raha kilalao kosa ny an'ireo voafonja tsy ampitaona Ambinitsoa Andriamasary Velona hitaritra an'izay. Le matokana ivarotra amle zako mitoetra mbola maharitraritrato zany dia ny any an-tanàna tsy voatery araka an'le fanaterana ty. Ny sakafo ara-pahasalamana no nisan'ny zavatra tsy ampy ho an'ireto voafonja ohatra ny eto amin'ny fonja firenana Antanimora. Ankoatra ny fitondram-panjakana dia manaritra fanampiana ho azy ireo ihany koa ny fikambanana, ny tsara sitrapo ary ny fiangonana. Ny alarobia teo dia ny synodam-paritany Antananarivo Andrefana no nanatanteraka izany. Efa fiainan'ny synodam-paritany Antananarivo Andrefana amin'ilay homoneria dia tsapako fa efa resy lahatra ny fiangonana sy ny kristianina dia mifampivavaka izay dia mifanentana izay dia fampiantso izay dia manome ny fiangonana manome ny olona fa tamin'ity zany le amiaina ara-pahasalamana dia nareo zaraina fotsim-bary tsirairay avy izy rehetra mba hialana le fampitakosokosona be ka zavatra hitantsika eto Androany io vary zaraina io dia tena avy amin'ny fiangonana madidio ny 100 kilao ihany no avy amin'ny fiangonana Iangomonina Valykore le koreana manatrika eto ireo. Nazo ny anjarany koa ireto zaza tsy ampitaona voafonja eto Antanimora kilalao sy mofo. Tsy ny eto amin'ny Antananarivo sy ny manodidina ihany mo anaovan'ity synodam-paritany ity asa soa fa nananganany fiangonana ho tsangam-baton'ny 520 taona ny synodam-paritany ny any kely vao any Atsimo izany. Eo amin'ny lafiny fampandrosoana tsy maintsy mifandraika amin'ny politika ny fitondrana fohy be eto ny velorano 17 ny drafitra fampandrosoana ny commune ny roso amin'izany ny commune Sabotsy Namena Antananarivo Avaradrano ka 7 miliara sy 700 tapitrisa ariary no vinavina amin'izay mandritra ny 5 taona. Ambinitsoa Andriamasary Velona no fanadihadiana. Manodidina ny 770 tapitrisa ariary isan-taona ny tetibolan'ny commune Sabotsy Namena aty amin'ny distrikany Antananarivo Avaradrano. Mandray anjara betsaka ao anatin'izany ny vola azo avy amin'ny hetra. Amin'izao nanapa-kevitra ny commune nanao drafitra fampandrosoana tena raitra. 7 miliara sy 700 tapitrisa ariary ny tetibolana tanterahana ny vinam-pampandrosoana mandritra ny 5 taona. Nanomboka tamin'ny taona 7 moa no ny tantanana ny commune aty amin'ny taona faraky amin'ny 20 izay voasana rehefa napahakevitra hoe ametraka drafitra fampandrosoana ny commune na plan communal de développement mazava mba entina hitantanana ny commune. Ny antony tsy mora mandray fanapahakevitra tahaka izany. Eo ny fizavana mpamaty vola, eo ny fanangonana ny atao takevitra sy ny atao tanisa ary misy famorim-bahoaka maromaro atao ao anatin'izany fakahakevitra zany satria mila vangatoavy ny vahoaka
ao anatin'ny commune ihany koa io drafitra io. Androany moa zany dia miditra amin'ny andihan'ny fahavalo ame fankatoavana. Tetika asa lehibe anankiray nentina teo anivony SLC na ny structure locale de concertation ny momba ny analyse sectorielle izay ho tanterahana ao anatin'le commune inona marina ny tena zava-misy ao. Ahoana ny anatanterahana azy, inona ny tanjak'le commune, inona ny faiblesse-le commune. Ary faharoa dia ny fampiarahana amin'ny programme général de l'État na ny velorano ny filohan'ny repoblika dia cadrena arak'izay ihany koa ny fomba fiasa atao anatin'ny commune inona no mifanaraka amin'izay ahoana ny anatanterahana azy. Ary farany dia ny plan d'investissement communal izay zavatra ngeza be loatra satria tena tsy maintsy zavana mpamatsy vola ary izay no mahadocument azy andresena lahatra ny mpamatsy vola io document io. Ny fanovana ireo lalantany rehetra ato amin'ny commune ho lalana rarivato sy ny fampitomboana ny jiro ankalamanjana no tetika asa lehibe ato anatin'ity PCD ity. Ny tontolon'ny fanatanjahantena ny 10 aprily izao no anatanterahana ny fifidianana izay ho filohan'ny federaciona ho an'ny tsipy kanetibe mialoha izay kosa ny 17 marsa izao ny fifidianana ny filohan'ny ligy ireo no fantatra nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety nataon'ny FSBM tetsy amin'ny motel Anosy ho tanteriny Natao Mayavy. Ny taona 2024 no tokony nanatanterahana ity fifidianana filohan'ny federaciona malagasy ny tsipy kanetibe ity saingy mbola niandra ny fankatoavan'ny federaciona raisam-pirenena izy ireo vao afaka manatanteraka izany. Noho ny olana izay misy atao Madagasikara fandaminana an'le tontolon'ny tsipy kanetibe dia tsy maintsy nalefa tany amin'ny fédération internationale nakana accord tany amin'ny président fédération internationale ty code électoral zay nataony FSBM ty ary zay vao nazahoana accord moa zany le izy tamin'ny mois de février. Ny 17 mars izao ny fifidianana eo anivon'ny ligue, ny 10 aprily kosa ny eo anivon'ny fédération. Ny FSBM mazava ho azy no mpikarakara ka izy ireo ihany koa no mametraka ny fepetra tsy maintsy arahana. Ho an'le olona afaka milatsaka ho fidiana aloha voalohany indrindra dia mila olona izay manana licence avy amin'ny FSBM, zany hoe olona nandray anjara tao anatin'ny organisation nataon'ny FSBM tao anatin'ny herintaona, satria matoa izy zany tsy nandray anjara tao anatiny io dia tsy manaiky ny fisin'ny FSBM izy. Ka ny olona zay tsy nanaiky ny fisin'ny FSBM kosa angamba raha fandinihana azy dia tokony tsy handray anjara ao anatin'le fifidianana satria ny sokatra malalaka eo tao anatin'ny herintaona, ny fanomezana licence, ny fanomezana affiliation, nefa misy moa nini zay tsy nanao ka rariny sitsiny angamba raha ohatra ka hoe mbola tsy afaka mandray anjara ao anatin'ny fifidianana reny club na reny olona zay tsy manana licence sy tsy manana affiliation reny. Efa afaka avokoa izy ireo ny saziny Madagasikara eo amin'ny setra raisam-pirenena. Mazava ho azy amantana tontolo milamina ny federaciona ho avy eo ary hahazo fankatoavana amin'ny raisam-pirenena. Eo amin'ny maresaka samihafa avy any ivelany miamafy ny sazy iraisam-pirenena miatra amin'ny vondrona miaramila nanonga mpanjakana any Birmanie. Navoaka ny gazety boky The Guardian fa piasa mila ravinahitra anoany amin'ny 509 no maty teo ampanaovana ny asa fanamboarana ireo afo-drafitrasa fandraisan'ny Qatar ny fiadinany amboara maneran-tany amin'ny lalao baolina kitra ho an'ny taona 2020 sy 2021. Misy amin'ny mpitia baolina kitra sy club no nanambana ny tsy andray anjara amin'ny zany antsipirian'ireo hoentiny nalosora Andriamasinoro amintsika. Piasa avy any Inde, Pakistan, Nepal, Bangladesh sy Sri Lanka ireo voalaza fa maty teo ampanamboarana ny foto-drafitrasa andraisan'ny Qatar ny fiadinany amboara maneran-tany amin'ny lalao baolina kitra ireo. Teo anelanelan'ny taona 2022, 720 ny Indien sy Bangladesh namono ainy, 420 kosa ny Pakistanais. Nitsipaka marin-drano io antota nisy io ny tompon'andraikitra Qatari
nambaran'izy ireo fa ny 17 tamin'ny mpiasa vahiny mila ravinahitra misy arotapitrisa no maty teo ampanaovan'ny asany hatramin'ny taona 2024 ny mankaty. Taorin'ny namoan'ny Guardian ireo antotanisy ireo. Maro amin'ireo klubana baolina kitra no manambana ny tsy handray anjara amin'ny Coupe du Monde taona 2022. Anisan'izany ny any Norvège izay namoaka fanambarana. Tsy azo ekena ny fanatanterahany io fifaninana iraisam-pirenena io noho ny kolikoly, ny fanandevozana moderna sy ny abetsaky ny mpiasa maty. Nitondra ny raharaha teo anivon'ny parlemanta danois ny mpanohana ireo kluban'ny kitra ny Danemark. Fanangonan-tsoni no nataon'izy ireo nanomboka tamin'ny Desambra 2022. Raha mahatratra 5 alina ny sonivo angona hatramin'ny jona ho avy izao, hodiniana eny amin'ny parlemantan'i Danemark ny fandraisana anjara na tsy an'ny ekipam-pirenena danois. Tsy samba no nitrangana boycott toy izao amin'ny sehatry ny fifaninana ara-panatanjahantena. Efa nisy tany Brésil, Chine sy Russie. Miantso amin'ny tsy famatsiana fitaovam-piadiana eto Birmanie eo anivon'ny Conseil de sécurité an'ny ONU. Fanampin'izany ny sazy avy amin'ny gouvernemanta amerikanina ahena ny entana ahondrana aty amin'ny firenena Birman. Raha nitatitry ny firenena mikambana, 17 ny olona maty tato anatin'ny iray volana nisy ny fanonganam-panjakana tamin'ny voalohan'ny febroary lasa teo. Tsy mbola fantatra hatramin'izao ny toerana nitondran'ireo vondrona miaramila nakankeriny any Aung San Suu Kyi. Liam-piampanganana chef d'inculpation 4 no iampangana azy. Araka nefa nampahafantarina antsika tao anatin'ny tapany voalohan'ny fampahalalama-baovao dia nitanterana Androany Tenivato ny hetsika serasera ny artista izay nokarakarain'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina arahantsika avy hatrany ny mahakasika izay ho tanterany ny tea Mahavavy sy Faniry Randriamanana. Tao anatin'ny roa taona izay dia sehatra nitondrana fanavaozana goavana, ny sehatra ny kolotsaina. Anisan'ny lehibe indrindra amin'izany ny famolavolana ny politika pirenena ho an'ny kolotsaina izay andalo eo anivon'ny parlemanta rotota mialohany andalovany eny amin'ny HCC ka amoahana azy amin'ny fomba ofisialy. Miainga amin'io avy eo no amolavolana ny sata ny mpanakanto, anampiana azy ireo ho matianina eo amin'ny sehatra ara-panjakana ahafahan'izy ireo misitraka tombontsoa maro fa indrindra ny fiahiana ara-tsosialy. Manao fanambo ministera hoe rehefa mipetraka ny sata ny mpanakanto mba mandray retraite araka ny tokony ho izy ny mpanakanto matoa ianao zany mpikambanao anatin'ny knampsa dia misy orinasa zany izay mianao dia le orinasa io no mandoa n'ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe cotisation patronale na ilay latsakemboka zany raisin'ny mpampiasa. Tsy manana an'izay ny mpanakanto ka ny ministera no nanapa-kevitra ary fanapa-kevitra no raisiko zany rehefa nahita ny fahasahiranan'ny artista hoe aleony ministera amin'ny alalan'ny fond lovako no andohany izay cotisation patronale izay. Eo amin'ny resaka foto-drafitrasa kosa indray dia tranobe ny serasera sy ny kolotsaina miisa 7 no hatsangana manerana ny nosy. Misy amin'izy ireo no efa vita ary hotokanana amin'ny herinandro avy izao izay isehatra ahafahan'ny mpanakanto tsirairay maneho ny talentany. Anisan'ny tsy ampy raha ny eto amintsika izay sehatra ahafahan'ny mpanakanto maneho ny kantony izay ka anisan'ny amany olana ny fananganana ny Académie nationale des arts et de la culture izay isokatra amin'ny faran'ny titonity sy ny auditorium eo tokotanin'ny ORTM Manosy izay azaka olona miisa 500. Tsy manana sehatra loatra ampiasaina ny mpanakanto. Na manana sehatra azy izy dia mandoa ofana toerana lafo dia lafo rehefa manao fampisehoana. Ity ministera ity ary ampanitretena no ilazako an'izany no nanapa-kevitra fa hamorona sehatra maro mba ahafahan'ny mpanakanto maneho an'izany talentany izany. Ny Académie nationale des arts et de la culture akoatra ny mahafianarana azy dia misy toerana fanaovana fampisehoana mazaka 900 place na toerana 700 mipetraka ao anatiny izay azonareo artista isitrahana ary natao anareo izany toerana izany. Tsy vitany izany ihany satria tsika moa eto Antananarivo dia malalaka ny toerana. Maro ihany koa ny sokajina artista izay mila mampiasa n'izany sehatra izany dia nambara teo ary anomboka amin'ity taona ity ny fanamboarana ny auditorium ny ORTM na ny toeram-pampisehoana zany eo anivon'ny televisiona malagasy sy ny radio-pirenena malagasy. Nandritra ity hetsika serasera ny artista ity izay nokarakarain'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina no nahafahan'ireo mpanakanto ny fanakalo hevitra amin'ireo tompon'andraikitra sy ny fampizarana ireo asa vita ary ireo vina ny ministera nikasika izay sehatra ny kolotsaina izay.
dia izay no manafody ny fampahalamba-bao tamin'ny ty aligny ty ankasitrahana bevata ny fanaranao an'izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny amaray koa veloma tompoko